fahasalamam-bahoaka tsy mandeha. Taiza koa ny ilazana hoe tapaka ny jiro amin'ny hopitaly miaramila? Eto Madagasikara ihany no misy an'izany dia zakan'ireo zandarma sy miaramila sy polisy izany. Ankoatran'izay fahasalamana jerevo ange e! Firy ny maty eo amin'ny hopitaly satria tsy voakarakara fa nga tsisy assurance de vie ireny e! Mba jerevo ny fahantrana malagasy ry reto a! Mijaly zahay, mijaly, mitalaho, isan'andro mitalaho foana zahay hoe mba vonjeo zahay Ray, mitaraina aminao zahay ry Tompo ô! Asory eto amin'ity firenena ity izay olona ratsy Jesosy a! Tena mafy loatra ny manjo anay rangaha, ary aleo za hanatona eny mihitsy fa tsy maninona. Sahako ny manatona eny. Afaka samborinareo zahay a, fa za tsy hangalatra, tsy hangalatra fa mba hiteny aho fa tsy anareo hoe mafy ange ny manjo anay malagasy e! Mafy zay tsapako zany hoe tokony tsy hanatona eny aho fa mafy loatra ange e! Ie aho fa tsy hanatona eny aho. Manaiky anareo satria zoky nareo dia hanaiky aho. Ary mpianatra izahay, mahatsapa hoe misy fetrany tsy azo atao. Tianay ho marihana aloha fa dia tena tsy izay mpitokona no namaky an'ireny trano ireny fa tsy hoe iza mivoakarama, tsy miraharaha an'izany izay nefa. Fa izay ny alehanay androany a, dia juste hoe ampiseho ny taratasy fotsiny. Zany colonel Tojo, za androany ianao kay vao hitako colonel Tojo. Fa maninona kay tsy mba tsapanao kay zavatra manjo anay malagasy ny colonel Tojo? Isan'andro ianao dia miteny hoe tsy maninona ny malagasy. Mba hevero colonel Tojo a. Tsy tonga tamin'izao colonel izao ianao raha tsy nandeha tamin'ny fianarana. Ka ny mpampianatra amin'izao ve dia jereo fa anie ny karamany e. Jereo ny manjo an'ny mpampianatra. Mba eritrereto zany colonel Tojo tsy tonga teo ianao raha tsy noho ny mpampianatra fa diniho zany dia tsy avelanao zay higrevy nefa sakananao nefa zonanay ne zany e zay nge tsy manimba zavatra e juste miteny fotsiny zay hoe tsy mety le rafitra fitondrana e ny zavatra ilainay tompoko a tsy miteny zay hoe ratsy ny teleferika sy ny rehetra rehetra fa zay tompoko mila misakafo ara-dalàna izahay Tsy maninona na dia hoe maraina, atoandro, hariva. Ankoatran'izay, rehefa matory izay amin'ny alina mba mila sécurité koa izahay e! Mila sécurité fa tsy hitanay hoe aiza ny hanehoana an'izany hevitra izany. Mila fahasalamana izay. Aiza koa ny hisy an'izany hoe rehefa marary dia mankany manao dokotera tena satria tsy manam-bola. Mahantra ny Malagasy. Dia tenenareo ndana manala azy. Tsy mety izany e! Ilay fomba fisainanareo mihitsy. Ataovy tonga any amin'ny Général Bomba ihany koa izao feoko izao. Général Bomba ampahatsiviko anao androany. Mahantra ny Malagasy. Satria nahoana? Lazaina hoe misy tomobile fa ireo tomobile ireo tsy an'ny Malagasy ireo fa an'ny karana sy sinoa ireo. Izay manao service patron, ataovy tonga tsara any am-potsofiny izany. Ary teneniko ihany koa fa ny tranon'Aivo Raholidinina, tsy sitrapon'ireny olona ireny nandorana iny fa ny zavatra teneniny nampatonga an'ireny. Lazaina fa tsy mijaly ny Malagasy hoe maninona. Za nitokona androany satria fantatra fa raha hosamborinareo any ianao vonoinareo ary tsy maninona. Dadabeako, maty tamin'ny 1947 natsipy tao anaty Tao anaty gony, dia fatorana ny gony natsipy maty tao anaty rano. Tsy mba mafy aminareo zany! Mafy aminareo sa tsy mafy aminareo? Ataovy tsapanareo anatin'ny eritreritrareo fa tsisy nareo foloalindahy raha tsisy anreo mety himehy anao androany fa ho tadidinao zany ary na ho ela na ho haingana tsy maintsy ho tonga eo fitondrana ihany koa ny tenako na dia hoe resaka adaladala ety andalana fotsiny ary zao teneniko zao fa raha zany tonga eo nareo gendarme sy polisy a miala hatreo ny kolikoly rehetra rehetra tompoko ô miala daholo reo ary averinay amin'ny laoniny Ary fantany fa amin'izao fotoana itenenako izao mety misy olona any ho any efa tia cible na tia tifitra na amin'ny basy fa tsy maninona vonoy ahy androany. Zo anareo zany, afaka ataonareo fa tadidio fa io fiainana io kodiaran-tsara teo ary tsy adala ny Ntaolo niteny an'izany. Ary ho tsaroanareo izao teniko sy fiangaviako izao hoe tsy fidina amin'ireo olona rehetra ireo ange ny grevy aty e! Mba mila manana ny asa ataony ange izy e! Fa aiza koa ny zany hanina tediavina androany a! Mbola rahampitso vao ho tediavina satria tsy mihinan-kanina androany. Mba saino re ry reto a! Mba diniho e! Nareo ange tsy voatery hanao ohatran'izao ange e! Fa raharahanareo fotsiny ireo olona ireo amin'ny sisin-dalana hoe tsy hiopf a! Tsisy manimba zavatra zany ireo! Ary ity ny tenako! Sambory avy hatrany mihitsy ny tenako raha ohatra hoe misy anankiray mibirioka fotsiny amin'ireo! F'efa nafarako ireo tany ambony, tsy hoe za akory no mpananatra na manana fahendrena fa tiako hoe te haneho hevitra ry zareo e! Aveleo izy haneho hevitra! Kianjan'ny demokrasia rangahy ny eo a! Aleo rangahy zay hiakatra eo a! Nefa ataoko am-pilaminana ilay izy hoe mifona tompoko ô! Mamelà anay, avelao zay ny eo hevitra. Tsy sitraponay ny hipalaka anareo. Fa marary koa ne, andramo kely tifirina ny masonareo io bomba lacrymogène io dia ho tsapanareo e! Ho tsapanareo tsara hoe kay le ty e! Hay mbola mampitomany noho nisarahan'ny ankizy anankifito ao anatin'ny telo andro. Mbola mafy noho izany io fa andramo. Andramo mety mimenareo a! Fa mafy io a! Mafy io! Ary tadidio zany hoe tsy mbola loaka an'izany angamba ianao colonel Tojo hoe maraina sosiety a! Hariva voatavo a! Zany loaka tsy tianay lehilahy indrindra zany fa tsy maintsy hohanina. Dia teny indray ianao hoe sambory io bandy kely io, zay zao ny hitako teneninao eo. Ianao ange zay nge olona nianatra koa zay e, ohatra anareo ihany e. Fa zay misambotra anay androany dia tadidio fa latsaha varatra rariva efa mikozy aho zay. Latsaha varatra rariva efa mikozy zay zay. Dia ajanony ny fisamborana olona fa tsy fidiny ireny. Efa sady mitsoaka ihany aho. Merci rangaha fa ny zavatra teneniko fotsiny. Arovy ny vahoaka sy ny fananany, zay ny adidy. Ry vahoakan'i Toamasina sy ireo vahoaka Malagasy. Nanao tour ny tanànan'i Toamasina za teo dia mbola mamerina ny fankaherezana ny vahoakan'i Toamasina, fankaherezana ihany koa ny force de l'ordre satria nihaona tamin'zareo za koa ary za dia anisan'ny manosika an'zareo hagnano asa tsara ary tegna mahafinaritra ny asan'zareo. Tsika tsy mila korontagna Tamatave. Tsy azonareo mihitsy za miteny hoe. aza magnano meeting aby a Tamatave satria haiko le raha mitranga Antananarivo efa grave be donc zany a atsika mila milamigna aketo de mba mamerigna aminareo a mila tony mila milamina atsika ajanono atsaharo ny fidinagna an-dalambe satria mikorontagna le izy mifangaro amin'ny hetsikan'olona mandrava raha. Fa zao ndray amin'ny lafiny nasionaly dia tsotra ny teniko. Andriamatoa Andry Rajoelina, mila ekenao ny fialan'ny gouvernement. Henoko zany fa ny gouvernement efa mametra-pialagna fa tsy manaiky enao hoe hiala zareo fa hozy enao hoe andraso za miverina zay vao mametra-pialagna. Tsy andrin'olona zany. Ny banky efa lany vola agnatin'ny gab. Ny supermarché rehetra Antananarivo efa voaroban'olona daholo. Ny olona tsisy sakafo tsy afaka mivarotra ny olona. Enao a mba meteza am place ny vahoaka malagasy zay tsy hajainao mba hajaio izy androany hoe tegna mikorontagna ny sainy mikorontagna ny tokantrano vahoaka malagasy rehetra tsy maintsy miala ny gouvernement ary ekeo ny fialany ary raha tsy miala ny gouvernement dia enao mametra-pialagna fa alohan'ny enao mametra-pialagna dia nomeo raha ohatra tianao hoe tsy maintsy mifagnaraka amin'ny constitution dia nomeo sénateur vaovao zay avy any amin'ny maramila ohatra sénateur vaovao satria le sénateur ao président sénat tsy eken'olona maro fantatrao tsara zany donc nomeo sénateur vaovao dia igny no lasa président par intérim. Tsotra be zany, agnatin'ny iray minitra dia afaka atao zany. Fa mba pour une fois zany a, mba tsy ny eritreritrao ny atao fa mba ny eritreritry ny vahoaka malagasy. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy. Miarahaba ny Malagasy rehetra namana mpiray tanindrazana amin'izao fotoana izao. Tena hoe miondrika tanteraka, miondrika tanteraka manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena. Ao ny fahasimbana, ny fandrobana, karazany be dia be mety hoe tsy voatanisako eto fa tena hoe miondrika tompoko manoloana an'izany zavatra rehetra izany. Manaraka izany dia mankahery an'ireo mpandraharaha namana rehetra rehetra izay niharan'izany fandrobana izany, izay niharan'ny herisetra maro isan-karazany. Na isika Malagasy rehetra mety hoe niharan'ny herisetra dia tena hoe mankahery anareo. Andriamanitra anie homba anareo ary tena hoe mivavaka ho anareo. Manaraka izany aho torohevitra kely ho antsika mpandraharaha, ho anareo izay mpandraharaha mitovy aminay a, dia izao hoe raha mbola eto Antananarivo misy anareo ny amin'izao fotoana izao dia ny izao a, dia andao a taomina ny entana mankany amin'ny toerana tena hoe sûr tsara. Ny anay ao Ambaivamavaka Cosmetics izao dia efa tena nalaina daholo ny entana rehetra, izay tokony ho alaina rehetra tsy hijanona ao an-tsena. Izay moa izany eny amin'ny ville misy anay a, fa ho antsika mpandraharaha na tsy eny amin'ny ville ary a, dia taomy daholo ry zareo ny entana, tena hoe conseil izay zavatra izay. Fa tsy fantatritsika izay zavatra mety hitranga. Manaraka izany dia mitodika manokana ho an'ireo izay mbola mikasa ny handroba dia izao hoe tena niaritra ny olona vao nahazo an'ireny zavatra nalainareo ireny. Tena hoe tena niaritra. Nisy fikirizana tao. Nisy ezaka be dia be tao. Be dia be tao. Fa izao hoe aza manangana fifaliana eo ambony alahelon'ny hafa fa tena tsy hitondra anao izany, tsy hitondra anao mankaiza izany. Tsy hitondrana mankaiza izany. Eo ihany ianao mety hoe ho faly. Fa avy eo an. Hmm. Manaraka izany koa dia ireny zavatra rehetra rehetra mitranga ireny an, dia misy effet be da be eto amin'ity firenentsika ity. Tsy ilay olona norobaina irery ihany no fay. Fa isika rehetra izay mponina eto Madagasikara, eto Antananarivo rehetra rehetra dia fay daholo satria maninona? Ny orinasa lehibe, ny orinasa majinika maro dia maro no voarobany amin'izao fotoana izao. Ireny olona ireny ange ry zareo mampiasa olona be dia be e. Izay mbola mamelona ny ankohonany, ampianarany ny zanany. Ka raha tsy hanatra ary ilay zaza dia ho aiza ilay firenena e? Ankoatra izay ihany koa ireny olona ireny, ireny entreprise ireny anie ry zareo ka mandoa hetra e. Mandray anjara be dia be ny any anatin'ny fampandrosoana ny firenena e. Ka raha ireny no potehinareo, iza intsony ary ilay handoa hetra? Iza? Raha ny fieritreretako manokana aloha dia tena mafy, mafy ny sehatrin'izao zavatra izao, ho mafy amin'ny tsirairay avy, indrindra fa ho an'ireo olona izay maka ny tsy an'ny tenany. Matoa ianao maka ny zavatr'olona, tsy manana ianao izany. Iza intsony ary nanankarama an'iza amin'izao fotoana izao? Maro ny very asa dia tena hoe mankahery e! Mankahery anareo rehetra izay very asa tao anatin'ny fotoana fohy, very zavatra sarobidy tao anatin'ny fotoana fohy ireto a! Andriamanitra mino ny banga rehetra rehetra. Ankehitriny aho dia hivavaka ho anareo, hivavaka ho antsika Malagasy rehetra, ho an'ity firenentsika ity. Hivavaka ary tsika. Ry Andriamanitra Rainay ô, Rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Zanakao izay nomenao anay mba hamonjy anay Ianao. Jesosy ô, ny angatahanay aminao ny amin'izao fotoana izao dia tena hoe famindram-po tanteraka ny amin'ny zava-misy Jesosy a. Fantatrao loatra tsisy miafina aminao ny zavatra mitranga eto amin'ny firenena dia tena hoe mivavaka ho an'ity firenena ity. Mamelà ny nosinay a. Vonjeo izahay a. Ianao Jesosy ny ankahery ny olona rehetra izay traboina rehetra rehetra. Ianao Jesosy ny ankahery an'ireny tompona orinasa lehibe ireny ny amin'ny zavatra very, ny amin'ny fananany very. Ianao Jesosy ny ankahery an'ny olona rehetra rehetra izay very asa Jesosy noho ny hetraketraky ny sasany. Dia matoky sy mino izahay Jesosy fa manana anao ny eto amin'ity firenena ity aho. Matoky sy mino izahay fa mbola mijery anay ianao. Rakofy ranao soa Jesosy izany firenena izany. Ilay ranao soa izay nilatsaka teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy ny angatahanay handrakotra feno an'ity firenena ity. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy mahavonjy no anaovako izany vavaka izany. Amen. Mankasitraka tompoko.